Naneho ny heviny mikasika ny toedrara eto Madagasikara taoriana ny nazahoana ny fahaleovantena izay 20 taona lasa izay ny mpamakafaka politika Rakoto Sandany fanazavana avy hatrany eo amin'ny sarin'ny Vola Ravoavy sy tsy Rakoto Arsan. Ny famantarana rehetra amin'ny fahazahoana ny fahaleovantena dia efa azon'i Madagasikara hoy Rakoto Sandany saingy 20 taona taorian'ny fanambarana ny fiverenan'ny fahaleovantena dia mbola firenena sahirana ary maharitra indrindra eran-tany i Madagasikara noho ny mbola tsy fisian'ny politika miaro ny tombotsom-bahoaka. Tsika tamin'izay fotoana zany tadidio fotsiny fa ny na firenekafo io na ny olona io tsy maintsy mitady foana ny intérêtny. Ny olana zany eto Madagasikara dia tsy ny fametrahana ny tombotsoa ho an'ny vahoaka ny tena lahara-pahamehana fa ny fametrahana ny tombotsoa na vondron'olona ireo na ny firenena avy any ivelany. Zay zavatra zay dia miainga amin'ny fitondram-panjakana mipetraka ka araka ny teneniko teo ny resaka fahaleovantena dia tadidio fa mipetraka daholo ireo institution tsika no manao ny lalàna ataotsika rehefa misy ny fanasana avy any ivelany dia ny firenena malagasy manana ny souveraineté an-tsara ao zany zay fahaleovantena zay fa matoa ny firenena malagasy mbola azo atao isa firenena faran'izay mahantra dia satria le tombotsoa iaro ny hoentina ho an'ny vahoaka mihitsy tsy napetraka lahara-pahamehana ho an'izay fitondrana mifandimby teo fa dia tombotsoan'olombitsy na tombotsoan'ny firenena no matetika nambaran'ny Rakoto Sandany fa ilaina ny fametrahana politika sy rafitra mazava entina mpandrosoana ny toe-karena malagasy. Mitovy ihany dia zava-miseho satria resaka toe-karena ny resahana tadidio tsara fa mila politika mazava tsara, mila rafitra mazava tsara hoe inona marina moa no toe-karena tokony mba apiroborobo ny toe-karena eto Madagasikara, mila petraka zany zay rafitra zay. Raha vao tsy mipetraka zay rafitra zay dia resaka asa vonjy tavanandro daholo no petsaka. Ny politika avy hoe tena anisan'ny Grenier de Madagasikara ve tsika tena anisan'ireo azo teo ahitana ny resaka vary, ny resaka ovy, ny resaka hoe mba hamatsy an'izany Afrika iray manontolo zany, mba hamatsy an'izany Seychelles, Maurice zany tsika manaraka amin'ny fenitra international. Napetraka ve zay politika zay? Napetraka ve ny resaka hoe ahoana ny fomba hanajarintsika ny resaka rano mba hanatsarana ny ekônomia itsika ve ny ekônomia atsika ve tena mifatoka amin'izany atao hoe resaka fizahantany zany, ahoana ny resaka ekônomia atsika amin'ny resaka fitsandrahana renakibon'ny tany tena natao ho an'ny tombotsoan'ny daholo be ve ireo lalàna avoaka rehetrarehetra satria matetika ny lalàna mivoaka nanomboka tany amin'ny deuxième république dia subjective foana ho ana tombotsoan'olona na ho ana tombotsoana orinasa matetika ny lalàna mivoaka fa tsy natao ana tombotsoan'ny vahoaka malagasy. Zay zavatra zay zany mahatonga ilay toe-karentsika io moa tsisy afa-tsy ny chiffre no milaza anazy ny firenena mikambana namoaka foana fa isan'ny firenena faran'izay mahantra Madagasikara ary mbola tsy nety mivoatra mihitsy zay zavatra zay na inona fotodrafitrasana tsangatsika na natao goavana be mitovy amin'ny any ivelany na inona fotodrafitrasa misy na nanao lalana ary tsika dia mbola isan'ny firenena faran'izay mahantra foana le firenena satria nahoana satria tsy mipetraka hoe inona ny fanatsarana ho an'ny tombotsoa iraisan'ny rehetrarehetra. Rakoto Sandany izay manamafy ny tokony isian'ny politika mazava entin'ny fanjakana manarona ny toe-karena ao aorian'ny krizy ara-pahasalamana noho ny COVID-19.